Tantarako Mada. Atolotry ny Viva Radio anao mandritra ity herinandro ity. Mister Maizin'i Noelah. Tantara nosoratan'i Akora Voasetra. Mpilalao ny tantara. Tantarako Mada. Izy Ravelosoa Sinezy. Faly, Fety Raobelina, niaraka tamin'i. Fiffi, Sofaniry. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Bax Ranoarivony. Mister Maizin'i Noelah. Tantara notontosain'i Maningotra. Mandrosoa ary ianao ry Max a! Ein, misaotra betsaka ry Tania. Mipetrapetraha e! Ireny ny seza. Otry, fa inona koa ity mahavariana anao ry Max a? An? Aa ka, Tania koa o! Ohatry ny hafahafa be izany ity tranon-dry Tania ity. Maizimaizina hafahafa. Dia aty mihitsy ve no mipetraka? Trano tokana voadidina ala be. Max a! Fa inona ity mahazo anao? Ndry koa o! Aa tsy izany fa gaga amin'izao zava-misy izao fotsiny akia za! Hoe maninona izany no mitokatokana be ohatran'izao misy anareo e? Sady amin'izay nge ka aty anaty ala be aty e! Hay ve e! Ka aty re ny tony sy milamina a! Humm na dia izany aza ko! Dia tsy matahotra ve nareo aty? Atahotra inona koa? Sady ohatran'ny tsy ao mihitsy anie elah izany e! Fa maninona? Aa tsy maninona ka! Fa hono hoa? Ary aiza le hoe renibe anao ka? Ao an'efitranony ao izy ko. Efitra aiza? Fa angaha moa tsy efitra iray ihany ity tranonareo ity ka? Sa hoe trano hafa? Odry! Fa lasa aiza? Fa lasa aiza ianao teo ry Tania? Fa ahoana ry zao e? Dia rivotra avy aiza koa izany? Nikaratoka daholo ny varavarana rehetra sady ohatry ny lasa maizina be koa ato. Fa iza koa izany e? Fa ahoana ary izao e? Tania! Tania! Fa lasa aiza ianao teo e? Tania hoa! Tania! Max a! Max hoa! Max! Tania, fa aiza ianao izany e? Any hoa, aiza ianao ry Tania? Mama, ary inona izany zavatra mangatsiaka be mikasoka ny tavako izany e? Za ihany akia ity malala a! Ah, fa inona izao zava-mitranga izao ry Tania a? Fa iza marina ianao e? Oay, tena misy misintona ny tongotro. Ah, vonjeo e! Ah, vonjeo e! Fa iza izany? Fa ho entinao aiza ary Tania a? Ah, avy alao ny tongotro fa marary ange izany. Ay, maty aho! Maty aho lamosiko kay! Vonjeo e! Mama! Nanahoana izy tato ry Nenibe? Io, io mbola matory io ry kala a! Ndraso ho tairiko. E! Ô ry tovolahy! Mifohaza! Mifohaza amin'izay! Mifohaza fa efa maraina ny andro e! Fa aiza zany ka? Kay tena marary ahy zany atoko zany. Ay! Marary mihitsiny. Io fa taitra. Ie. Tany ahy. Fa ahoana izao e? Oay, fa iza koa ty ramatoa be mampatahotra ity ry Tany ah? Any hoa, dray, jereo ty endriny fa ohatry ny tsisy maso intsony fa rano mivoaka avy any, ty halavan'ny nifiny, inona re ty ry lanitra ô? Aa! Aza miteniteny foana ry Max a! Ianao ve adala e? Maninona nataonao an'izany ny rafozam-be anao? Inona? Iza koa no vinantiny io? As! Ao nareo andehanako ka! Oay! Oay! Tô ohatry ny tsy afa-mihetsika, tsy afa-mihetsika eto aho. Fa ahoana e? Fa ahoana izao e an? Marina daholo izany zavatra teneninao izany ry tovolahy a! Tania a! Andeha alaivo ny fitaovana fa noana aho e! Eny ry nenibe a! Fa ataonareo inona ato eh? Fa iza marina nareo ah? Mifona re tompoko. Mifona e. Ah, avelao re handeha. Mifona, tena mifona marina e. Efa tratra ianao izao ry Max a! Efa tsisy hevitra tsony. Efa eto an-tanan'i Bebe Nou e! Ty ary ilay tandrok'omby nenibe a! Ah, fa, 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 toy inona koa inka a? Misaotra retsy a! Hitrohana ny rà anao re ty e! Maninona? Ataoko hoe adala nareo, fa maninona koa ary an, tsy afa-mihetsika eto e! Ah kosa e! Fa inona mihitsy no tianareo atao e an? Kay! Ay! Ay! Mihetsika indray ilay aretina an-dohako ry nenibe a! Kay! Zany ve retsy? Andraso ary. Zay e! Oay! Tena nisafony fotsiny ny tarehiny tany aho dia tonga dia torana nidaraboka amin'ny tany. Lanitra ô! Fa inona re ity hita masoko e? Ah! Tena mbanana ety amiko ilay tandroka ah! Ah! Mifona re tompoko ô! Ah! Mifona e! Tena tsy afa-mihetsika ny vatako iray manontolo. Fa ahoana ary izao e? Ah! Vita ve ny teninao e? Efa te hianoka ny rano mantsy aho io e. Ary ataovy veloma amin'izay koa ny tany e. Aoka re tompoko, mba mamindrafo fo re, mifona e. Tena ho an-jatony ety amiko ilay tandroka marani-doha be iny. Ah! Ah! Inona an'ity? Maty kay! Taiza folo loatra ny rà marina. Tiako ery. Ary alao ho tatazako amin'ny vava fa very fotsiny ity izy. Zay. Andraso ho karakaraina amin'izay ity izy. Dre. Zay koa ilay kalakely ity mbola tsy taitra ihany. Fa mbola aiza ihany koa ary Alex e? Mety mbola namita an'ireo asa tsy vitany indray izao iniko ka miditra maraina tsy. Hum! Ty kosa eny leriko. Ary ohatran'ny taraiky be tsika izany e! Fa ahoana e? Hum! Azafady lesy e! Misy programa kely hovonjeko izay lesy rahampitso maraina dia vitaiko teo daholo aloha ny anjarako a! Hum! Hitan'lah izany ry Val a! Ary andao amin'izay handeha e! Sady tsika irery koa sisa ny eto. Fa inona koa ary ity mamaky an'i Masera ity e? Fa nga tsy hoe hiodina kely indray tsika? Hiodina ahoana koa e? Tsy azoko mihitsy. Fa ahoana izany ry Val? Ndry koa! Vazivazin'i Alex akia izany e! Tsisy an'izany eo. Mandainga amiko elah a! Tsory izay tena marina ry Val a! Ho aiza nareo ah? Fa inona koa ary ity maka lagy be ity ry Rosa a? Bandy anie zay e! Oka lesy ry Alex a! Ka zany ka! Hita fa tsy tiany le resaka mbola ataon'lah ihany! Ss! Ein! Tsisy an'izany akia Rosa a! Hay! Tandremo ary a! Ary andao amin'izay ka! Ary maninona moa raha miaraka tsika? Miodina kely any amin'ny ville any dia mody avy eo, sa ahoana? Humm! Tsy mazoto amin'izany aloha ise ry Alex a! Sa ahoana akia Malala? Eo dia mody izany. Maninona izao raha tsy mihatsara velatsihy ohatran'io ka! Reny nareo mba tomiko hamonjy alim-bavaka, malaina ery! Sady nga moa tsy hoe tsy manam-potoana indray nareo rehefa hariva ka! Ndry koa! Ndao hiala ka! Fiainana mamy be ity rangahy ka kana lagy be ohatran'izany! Nahazo ihany koa aloha ialahy ry Rival nahazo an'i Rosa a! Masina be! Za ihany rangitiny eo ry Alex a! Matiko elah a! Nareo reto koa rangahy tena ohatran'ny zaza kely a! Eny e, vazivazy akia izany e! Fa nanao ahoana marina akia le raharaha nanjavonan'le naman'ny zokinareo iny e? Max moa le anarany teo? Humm, mbola tsy nahenoam-baovao mihitsy aloha hatreto e! Herinandro izay no nanjavonany tampoka. Tena henjana be nge ity ry Alex e! Tena mampalahelo. Dia bandy be iny ve lesy dia tsy hita popoka teo? Tena tratra hariva aty marina. Tsy nahita bus intsony koa. Efa ny 10 alina kay izao. Mangina tanteraka ny lalana. Soa ihany koa aloha fa efa mahazatra ny bandy ity lalana ity e. Tsisy atahorana. Oay, ity izaho koa. Ary ohatran'ny misy olona anie ry alohako ry izany e. Tena hifanena amiko mihitsy izy izany. Olona avy aiza dia ho aiza amin'ity andro alim-be? Manahoana e? Ah! Ary toa vehivavy. Manahoana tompoko? Tay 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 tay. Sipa avy aiza amin'ity andro alina be ity koa ary ity sa vahiny? Kay! Za fofona manitra be. Eh! Eh! Mavesatra be ilay fofona avy any aminy. Hono hoa azafady raha tsy mahadiso? Ahoana izay? Tsy izany fa vahiny eto aho. Eny tompoko. Izao mihitsy aho io vao tonga dia saika mba hitady toerana ahitana an'ireny trano fandraisam-bahiny ireny e. Mba handriako an'io alina fotsiny aloha. Hay vahiny ianao? Ie. Hitady hotely hono izy. Izy anefa ity tanam-polo. Tena tsisy tahotra mihitsy ny endriny na kely ary. Tena mbola lavitra eto anefa ny misy hotely ry tovovavy a! Fa ahoana? Izany ve tompoko? Ie. Sao dia mba afaka atoritoronao ahy fotsiny ary ny lalana mankany azafady e? Ka onja be ny foko mihaino an'izany feo an'izany. Ary maninona moa raha ho entiko any an-trano izy e? Sady izy koa tsy ratsy an! Za rahateo tokan-tena. Humm. Fa hono hoa? Fa ianao moa izany avy aiza? Dia tsisy olona hivantananao akory ve izany aty ohatra ka? Avy any ambanivohitra be any aho io dia hitady asa no alehako aty. Dia ahoana ramose a? Atoronao ihany ve ilay lalana? Sady ny andro koa ity mandroso ho alina ihany. Andao ary aloha any an-trano raha tsy mampaninona anao e. Dia rahampitso hitantsika eo indray izay atao. Aa! Sao dia manahirana izany ka! Sady za ve olona tsy fantatrao akory amin'io? Tsisy bedy akia izany ry kala a! Olona mila vonjy anie ianao e! Rariny raha ampiana! Sady ny tany rahateo koa tsy milamina a! Indrindra ianao vehivavy! Andao re fa tsy maninona a! Aza matahotra fa bandy misaina sy tsara fanahy anie ity! Alex ô! Ahoana akia ry malalako tiako indrindra? Tonga letsy ny fotoana malala a! Fotoana inona akia? Tsy azoko. Le fotoana efa nendrasan'ny lahatry ny elako, le hoe ho any aminay e! Tania, marina ve izany? Eny oa! Sady angaha moa elah tsy hoe hangataka indray? Eny e! Zay zany ndry vao tapa-kevitra an! Vonona avy hatrany akia ry Malala a! Eny letsy a! Tsy afaka mandà intsony tsika f'efa zay no voasoratra. Zany? Mouah! Dia oviana zany tsika no any ka? Amin'ny sabotsy ho avy izao ka! Mety akia zany a! Dia miara-midina any zany tsika sy ndry e! Eny e, mazava ho azy moa izany ko. Aa, tsy miaraka tsika ka, za mandeha aloha. Mandeha aloha ahoana ianao tsy azoko? Ka tsy maintsy mandeha aloha aho hanomakomana ny any letsy a! Sady mba tsy ho tampoka be any Neny be koa amin'izay ny fahatongavan'lah. Ka aiza no ahitako an'izany toerana izany ry Tania a? Fa maninona anefa raha miaraka e? Ka efa izay lazaiko tamin'lah teo izay ny antoniko, sady le toerana koa anie mora hita kely e! Ity zavatra ity no hitarika an'lah ho any dia aza sarahana amin'lah mihitsy iny. Tania a! Fa inona ary ity ataon-dry ity e? Dia inona koa izao no hidiran'ity tehana hafahafa omen-dry ity ahy amin'izany ka? Hum! Sotroy aloha ity rano ity fa tsy ao mihitsy elah izany ka! Iny! Zay! Ao tsara elah? Ie, ao tsara ka! Fa oviana izany ndry no hanainga ka? Alohan'io fotoana hidinan'lah any io aho miala aty. Kay! Ohatran'ny domelina be tampoka teo ny lohako. Kay! Tady ho fanina be aho izany. Tania! Tania! Ao ary aloha matoritory eto ambony fandriana e! Mety reraka koa angamba elah. Ao! Zay! Humm. Zakan'i Alex angamba ilay fanafody nosotroiny teo. Ao, mandroso lesy bainina. Humm, misaotra lesy zany e. Tania! Tania ô! Misy vahiny akia isika malala a! Tania! Outy! Fa lasa aiza koa ry Tania e? Ohatran'ny tsisy olona ange lty ato e! Sao dia mba lasa mivoaka any kosa ohatra? Humm. Tania tsy dia tia mivoaka ny trano izany. Andraso jereko any an-dakozia vetivety hoe e! Tania! Tania! Tena tsisy olona. Fa lasa aiza ary izy? Ka matoa izy tsy ato lesy dia lasa nivoaka izy izany e! Tsy hitako hoe inona moa izany no tokony hahataitra an'lah amin'izany? Angaha izy zazakely? Ary sao dia efa lasa ary izy? Dia lasa hitako, dia tsy niteny akory ve Tania? Ah, lasa aiza aloha e, hein? Lasa nody lesy e, niverina any ambanivohitra. Dia tsy niteny tamlah akory? Mety tsy andriny angamba lesy ny fiverenako dia lasa izy a! Dia taiza izy no nahita vola natao saran-dalana? Za aza mbola tsy nanome anazy akory. Ka mety hoe manana tahiry izy ohatra ko! Aa tsy manana izy ka! Olona sahirana lesy ry zareo a! Sady na ny kapa nanaovany aza anie mbola za no nividy azy e! Ol ty ry bainina, fa angaha dia tena avy any midezaka mihitsy le izy a! Ie, nefa anie lty ny toe-batany dia tena malefaka be ohatran'ireny olona tsy mandray ravin-deny ireny mihitsy e! Tsotra loatra lesy izy a! Dia inona izany ny ataon'lah amin'izany ka hein? Dia tsy maintsy makany lesy tsika rapitso a! Sady sabotsy koa, tsy miasa tsika mazava ho azy. Hazavao tsara aloha fa tsy azoko mihitsy ange izany programan'lah izany e hein! Hangataka azy lesy tsika rapitso a! Dia nareo sy Rosa indray no ray aman-dreniko ho any. Aza dia mampime lesy ry zandry e! Kôzy e! Fa sao dia kilalao ary zany amlah a! Efa zay lesy ny programa a! Tsy maintsy makany aho! Dia ahoana? Sa tsy handeha lisany e? I Alex a! Fa ao tsara ve aloha elah zany e ha? Olty ry rival a! Hanambady letsy aho! Dia raha tsy mampaninona an'lah dia aleo ny fiaran'lah ny andehanako any! Ok aloha a! Fa angaha efa hitan'lah le toerana ka hein? Efa milamina letsy ny amin'izany a! Efa misy hitari-dalana antsika any. Iza lty? Ho hitan'lah eo ihany fa ahoana aloha e? Afaka lisany sa tsy afaka? Izay manko no tena zava-dehibe. Mandeha be ny fotoana. Tena tsy mazava amiko mihitsy nge zany zavatra resahan'lah amiko zany ry zandry e! Olty ry Alex a! Tsotra be letsy zany ry Val a! Angata-bato tsika rapitso de tany ahy le vady angatahana. Efa lasa nialoha lalana any izy hanomankomana ny raharaha retraretra. Toa tsinjiko eto sahady letsy izany ry Val a! Humm, dia miala tsiny amin'lah lesy izany ry Alex a! Amiko a, dia zavatra tsy matotra sy hafahafa izao zavatra resahan'lah amiko izao. Ahoana moa ity no inoako hoe marina daholo izany zavatra resahan'lah izany ka hein? Ol ty ry Val a! Tsia lesy ry Alex a! Ary sao dia mba nanandrana ny fokamôly tany ho any ary le bandy ity mba marina e! Rehefa tsy handeha lesy ialahy dia mangina fa za kosa aza ataon'lah an'izany a! Za rery no any tsy maninona. Any indray dia ho hita eo izay atao. Zao fotsiny no ataovy ao an-dohan'lah ry Rival a! Za sy Tania dia tsy maintsy mpivady n'inon'inona mitranga. Mazava amin'lah ve izany e? Viva 98.8. Ohatran'ny tsisy olona anie ao izany ry Val e! Andro efa folo maraina kosa ve dia mbola hatory ihany? Tena mihidy be tokoa aloha ny varavaran'i Lery e! Dia sanatria ve ka lasa any i Alex? Le hoe ho any amin'ilay sipany ve? Ee! Tena matotra be ve izany ireny resaka omaly ireny? Dia ho sanatria ve akia? Inona koa ary ty ataon'i Alex e? Fa nga moa le toerana hitany indray ka? Ka za indrindra ange e! Ohatran'ny tsy tompon'ny tena mihitsy aloha ny fahitako an'i Lery e! Ary neveriko hoe vazivazy mihitsy hay tena izy moa izany ko! Fa ahoana aloha ny ilazan'lah fa lasa any izy e? Mety hoe toeran-kafa ohatra no nalehany, asa! I Alex aloha mbola tsy nandainga tamiko izany mihitsy hatramin'izay Rosa a! Fa ny tena olana ange dia le toerana nalehany mihitsy no tsisy mahita e! Eny fa na dia izy ara mbola tsy tany akory. Dia inona izany ny atao? Tena hafahafa izao Rosa a! Tena nentin-javatra ilay zalahy iny. Hein! Mila avotantsika amin'ny faran'izay haingana iny sao sanatria idiran-doza any. Dia amin'ny fomba ahoana anefa e? Nga ny toerana nalehany misy mahita? Tena zay koa aloha e! Fa zany hoe akoditra ein, akoditra, zay le toerana misy an'ilay tovovavy raha araky ny filazany tamiko. Ankoditra? Eny oa! Aiza koa no misy an'izany? Ein, ka io toerana io aloha akia no tadiavintsika a! Amin'ny fomba ahoana anefa ry Val a? Dia tena henoin'lah marina ve aloha fa tena lasa any amin'io toerana io mihitsy izy e? Sao dia hanao tao foana amin'ity hevitra tsy ampiheverana isika ka! Hum. Tena sûr aky fa lasa any izy e! Fa anontaniantsika olona aloha io toerana io. Tanta Rakomaro. Dia aiza ho aiza ato anatin'ity ala mikitroka be ity moa izany no ahitako an'i Tania ka? Lalana ihany izay efa vitako izay. Ny tena mahagaga ahy koa dia ohatran'ny misy hery misintona ahy izany fotsiny. Sa ve ity tehina ho entiko ity no mahatonga an'izany? I Alex? Oay! Tania? Tania ve ity sa? Eny lesy a, za ihany ity. Hay tonga elah a! Tania, fa maninona anefa ny lozan-dry e? Sa tsy tsapan-dry mihitsy ny fitiavako an-dry? I Alex koa o! Efa tia re ahy e! Ary andao amin'izay ry ho any an-trano e! Sady neny be zao efa sasa-miandry an'lah fatratra mihitsy. Ndao! Ndao ary e! Fa hono tokoa ary Tania a! Fa maninona hoa nareo no aty alavitra be aty mihitsy no mipetraka e? Ary ny mahagaga koa dia hoe fa maninona no tonga dia fantatro hoe aty no misy anareo? Chérie, oenlah miandalana eo ihany akia izany a! Any ambanivohitra avaratr'Androzorobe any hono misy an'io tanàna atao hoe Ankoditra io akia a! Zany ve ry Val? Hum. Mahazava aloha izao fa tena tratry ny fanainga lavitra marina i Alex e! Tena mila mankany tsika ry Val a! Manana adidy aminy tsika amin'ny maha namantsika anazy. Ka zay indrindra ko! An fa zao e! Aleo ny fiarako no entintsika. Dia omano daholo izay fitaovana ilain-dry dia Haingana fa zao dia zao ihany tsika dia hanainga. Soa ihany ara fa tsy noentin'i papa le basiny. Fa basy atao inona? Odry, atao inona ahoana Rosa a? Hiady ange no aleha any e, aiza ary ndry zany? Tsia ry Val a, tsy ady amin'ny nofo anie izy ity fa ady amin'ny fanahy e! Vavaka sy finoana ihany no ampingedivana amin'ny raharaha toy itony. Sady tsika koa anie fitaovana ihany e, Andriamanitra no tena miasa. Eny e, Andriamanitra moa ve tsy hiasa fa tsika koa nge mba mila mailo ihany e! Mila miara miasa dolo ny zavatra rehetra raha te hivoaka ho mpandresy akia Malala a! Trano inona re ity ry lanitra o? Maizimaizina hafahafa, feno lomotra ny rindrina rehetra. Mandroroa ve ny masoko sa. Io izy ry nenibe a! Hihihihi! Hay ity le vinanto keliko, tonga soa ry etsy a! Hihihihi! Andriamanitro o! Fa inona koa ity hita masoko ity? Mama! Tsia! Hihihihi! Odry, fa inona koa reto mahazo anao zanako e! Nenibe Noelah ihany anie ity e! Nenibe tsara fanahy! I Alex a! Fa inona ary ity mahazo an'lah e? Toa hivandravandra an'lah ela be fotsiny neny be. Miresaka amin'lah anie izy ry Alex e! I Alex hoa! Aa tsia, aza manantona ahy fa matahotra ahy. Roahy hivoaka any io ramatoa ratsy be io ry Tania. Roahy ihany moa io e! Fa elah ve adala e! Io anie ny rafozam-be an'lah e! Io! Manina tsara? Fa inona re ity hita masoko ity re olona? Tsia! Vonjeo e! Vonjeo re ahy e! Vonjeo e! Hihihi! Tsisy hihaino anao aho ry tovolahy a! Reraka eo fotsiny ianao. Sady efa tsisy hevitra tsony koa e! Hihihi! Andeha ampisotroy ahy sy aloha ity rano ity ry Tania a! Mila diovina kely mantsy ilay kely io fa mbola maloto koa! Hihihi! Eny ry nenibe a! Aa! Aza manantona ahy akory ianao ry Tania a! Tsy ho vaninareo e! Tsy matahotra an'Andriamanitra! Mangina vava ry Alex a! Aleo sotroy ity rano ity, haingana! Za tsy hisotro an'iny e! Ao ianao e! Mbay! Fa maninona koa ary any no tsy afaka mihetsika? Ohatran'ireny hoe misy mitazona ireny izany ny vatako. Poa! Fa inona izany ry Tania a? Rahambiby izany ry Alex a! Mahafinaritra e! Fati-dray indry le kely ity a! Ho ahy mandrakizay koa ianao e! Kay! Marary be izany lohako izany. Fanahy mihodinkodina daholo izay Renomasoka ah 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 Fanahy eh. Torany ity ry nenibe a! Dia ahoana? Efa tsiky ry kala a! Miandry ny anjara androny sisa dia ho ahy tanteraka koa e! Viva 98.8. Hum, eto ange zany ny farany tonga fiara e! Dia ala matevina be ity manoloana antsika ity. Dia aiza ho aiza amin'izao ilay lalana izany? Ka raha araka ity kisarisary nomen'ilay rangahy lehiben'ny fokontany ity akia no jerena dia mbola miroso makany ihany ange tsika izany e! Izay vao mahita an'ilay lakan-drano ity. Fa taitra be marina aloha ilay rangahy be vao naheno antsika niteny hoe akoditra e! Ka raha araka ny tantara kosa ange akia dia tsisy olona sahy miditra mihitsy io toerana io e! Masidolo be hono sady feno fanahy ratsy miôdiôdy. Tany tena mbola maizina tanteraka anie izany e! Saingy tsy maintsy miroso tsika ry Val a! Ain'olona ny avotana, indrindra ny fanahin'ireo voageja. Humm! Tena miaiky amin'ny fahasahian'i Rita mihitsy akia Rosa, tena marina e! Za lehilahy indray ity no ohatran'ny tady ho kanosako. Ao amin'Andriamanitra lesy tsisy an'izany mahalahy na mahavavy izany an! Ny finoan'ny lahy ihany io! Ka olombelona ihany ny tenako. Humm! Ary andao amin'izay ry tsika anainga e! Tsisy zavatra adino a! Humm! Ndao ary e! Fa zao ry Val a! Ahoana akia malala? Aza mitsahatra mivavaka mihitsy ialahy a! Mila tena miambina tsika fa tsy faly amin'izao ny fahavalo. Eny akia ry tiako a! Odry, fa naninona tampotampoka teo koa ty ianao ry nenibe a? Ohatran'ny mitady hisy hanota fady ny tanàna ry kalakely ity a! An? Tsinjoko eto amin'ny fahitan-davitry ny masony eto ilay izy mantsy. Iza ny sahy hanohitra an'i Noelah e! Sasatry ny miaina angamba. Aleo hanaovako azy. Tonga tsy nantsoina ireto nasesiky ny fanahy e! Dia inona izany no tokony hatao amin'izany ry Nenibe? Aza manandry fa eto am-pelatanantsika ireo e! Andana tsy ianao ny vahiny fa sao dia tsy mahita lalana ry etsy a! Ndana! Hihihihi! Tokony efa akaiky le renirano a! Ty diavintsika ity mantsy le hoe rary vato mikisilasila midina. Tandrema ihany fa ohatry ny malama be anie izy izany e! Ah, zay fa tafidina ety ambany ety ihany isika. Dia ala matevina be indray ity. Ka mety ato anatiny ato nge zany le rano e! Oay, ry Val a! Fa misy inona akia Rosa a? Inona koa ary ty mahataitra be an-dry eo? Ohatry ny misy olona anie io alohantsika io e! Aiza e? Io! Io miankina eo ambody hazo io, tsy hitan'i lahy ve io e? Oay, eny tokoa! Ohatran'ny hoe mitakoko miondrika izany ange izy izany e! Dia ahoana akia? Hanatona an'iny ve? Nefa sao mba sanatria ka olon-dratsy ange io e! Ein, aiza moa ilay basiko teo? Hay ity! Aleo mody hanantona akaikikaiky aloha dia ho hita eo e! Eh! Eh! Eh ô! Io fa mihetsika Rosa a! Ary toa lehilahy ange izy izany e! Oay! Fa, fa tsy Max ve ity e? Max! Rosa, fa tsy ity ve le bandy hoe havan'i Rosa tsy hita popoka e? Dia maninona aty ka? Max a! Fa tena ianao marina ve io e? An? Inona ny ataonao aty? Aza, aza manatona ahy ianao fa tsisy hevitra intsony e! Resy aho, resy tanteraka Rosa. Aza manatona ahy ianao e! Aza manatona ahy aa! Fa ahoana Max a? Andriamanitra ô! Fa, fa toa mihoson-drà be koa anie izany akanjonao izany e! Fa ahoana? Aza manatona ahy ianao a! Aza manatona e! Fa tsisy hevitra intsony e! Resy aho, tena resy tanteraka Rosa a! Aza manatona hono ianao Rosa a! Avia aty dia aza makeny intsony. Tsy ry Val a! Olona efa maratra be io ve dia jerena fotsiny amin'izao e! Ao ianao fa mila vonjy izy e! Ao! Efa izao ny anjarako e! Izao ny vokany rehefa saim-behivavy loatra. Tena nanenina aho. Loza, tena loza e! Aa, fa misy inona ary Max a? Aa, Rosa a! Aa, zay e! Oay, iny izy fa lasa akia! Aa, Max a! Max oa! Fa ho aiza ianao e? Miverena aloha fa ho aiza hoa ianao? Andraso! Iny fa lasa nihazakazaka nitsoaka any e! Dia ahoana iny Rosa a? Andao arahana any ry Rival, andao haingana! Andao! Andao ary e! Fa lasa aiza aza e? Tena tsy hita intsony ange izay nandehanany teo Rosa e! Tsika koa mbola nisalasala vao nanenjika ko! Fa ny tsy azoko koa dia hoe inona moa izany ny ataon'i Max aty e? Nefa ange mba nandeha mafy ihany tsika e! Manao ahoana nareo? Oay, taitra be koa! Fa sipa avy aiza ndray ary re ty e? Tena taitra be aho marina. Kay izy tato aorianako tato. Manahoana e? Salama ry tovovavy a! Sao dia misy azoko hanampiana anareo? Vahiny aloha izay e! Fa hono hoa, ianao ve azafady tsy nahatsikaritra tovolahy nihazakazaka teo taty, misondraha be ny akanjony? Tovolahy? Ie. Sao dia i Max izany? Fa angaha fantatrao Max? Eny hoa! Tania aloha ny anarako e! Ao fa ampiako nareo. Tania? Hum! Tania hony. Ataonao za tsara jery a! Raharahany tsy hiteny. Ary sao dia mba aty ara le sipa nolazain'i Alex? Zay kosa no Rosa sy Rival ry Tania a! Faly mahafantatra anao. Hum! Mistery amiko aloha izao zava-misy izao e! Ary mety tia mihitsy izany ilay tovovavy naka an'i Alex? Izy koa misarika an'i Max ho aty mazava ho azy. Hono hoa? Fa ataonareo inona kay Max? Ary taiza koa no nahalalanareo hoe aty izy? Namana izay ka! Fa sao re dia mba afaka hoentinao any aminy izay e! Rosa a! Ohatray marina, tena tsy avelan'i Rosa miteny mihitsy an! Inona ara ny tanjony e? Ndao ary aloha any an-trano e! Sady tsy dia lavitra eto koa anie ny misy anay e! Atsy ambadika kely atsy! Ndao e! Ndao! Eny ary e! Ndao ry Val a! Fa io entin'ity sipa ity ho aiza ary zay e? Fa tena tsy misy tahotra mihitsy aloha ity Rosa ity na kely aza e! Sa ve sanatria ka hoe ho entin-javatra koa zay? Ah! Ity Rosa ve dia handairan'izany ka? Aleo rangahy arahana fotsiny e! Tonga tsika ry zareo a! Ty ny tanàna, tonga soa eto Ankoditra e! Hum! Trano tokana voadidina ala matevina be ity nitondrany anay ity. Ankoditra hono. Misaotra Tania a! Rosa a! Dia ho ao ve tsika hein? Tsy maintsy ry Rival a! Ary ialahy aza dia kanosa ohatr'izao. Za zao hatramin'izay nandehanantsika izay dia tena tsy nitsahatra nivavaka mihitsy tato am-poko. Membena foana. Eny akia Rosa a! Mandrosoa ary nareo e! Mandrosoa! Tonga izay Nenibe a! Mandrosoa rankizy fa efa tsinjoko hatry ny ela. Mandrosoa amin'ny lalindalina e! Odry, fa lasa aiza koa ary Nenibe teo? Nenibe a! Nenibe! Ary lasa aiza ilay olona nampandroso antsika teo ka? Le feona ramatoa be teo iny? Za koa ary letsy mba gagako. Inona re ity trano hafahafa be ity e? Inona daholo koa ireto korotan-javatra mihantokantona eran'ny rindrina ireto ry Rival a? Aa! Ary lasa aiza tampoka teo ary Tania e? Eny hoa! Tania! Tania! O Rosa a! Fa ahoana izao e? Dia rivotra avy aiza tampoka koa izany? Jereo nge fa nirehatra ho azy daholo koa ilay fanala teny an-joron'ny trano rehetra teny e! Tonia aloha letsy e ra Rival a! Asa maizina izao! Ndao hivavaka! Mandolia Rival a! Andao! Inona ary ity mahazo anao e? Rosa a! Jereo nge fa mihetsiketsika daholo le karandohan'olona miantokantona eran'ny trano e! Inona re ity ry lanitra ô? Andriamanitra ô! Ampio ny mpanomponao. Aza avela hanjaka eto aminay ny herin'ny maizina rehetra. Arovy amin'ny tananao izahay. Oay! Izay fa nitsahatra ilay rivotra. Fa ilay hovitrovitra mbola tsy mijanona. Oay! Tena milatsaka daholo nge le karandoha Rosa a! Rosa a! Rosa oa! Rosa! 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 Ary iza koa izany miantsoantso ny anarako izany? Rosa! Vonjeo zahay Rosa fa mijaly a! Mba vonjeo re! De mitandrema koa nareo zay a! Max! Fa aiza ianao izany e? Max a! Feonao mihitsy anie no neninay e! Aiza? Aiza hoa? Rosa, fa ino ity mahazo anao e? Rosa hoa! Tena miteny re Rosa marina. Inona re ity ry lanitra ô? Vonjeo aho a! Vonjeo e! Vonjeo e! Viva 98.8. Nenibe, fa aiza tsika izany? Miomàna ianao ry Tania fa tafiditry ny fahavalo ny lapa a! Mahery vintana be ireto, saingy noho ialahy anie ity e! Hihihi! Manana ny heriny koa, hifampitady kely isika anio hihihi! Dia inona no atao ry Nenibe a? Ary hevitra aiza koa ity misy antsika ity? Oay! Ary inona daholo ireto jiro miendrika kintana voadidina faribolana manodidina antsika ireto? Hihihi! Noelah ty e! Noelah oah! Hihihi! Alex? Ieny tompoko. Oay! I Alex? Hay ve ianao tao e? Hihihi! Avia aty haingana ity e! Haingana! Hihihi! Lasa tena! Vonoy ireo olona ao ambony ao ireo! Haingana! Haingana hoa! Oay! Nanjavona tampoka teo i Alex vao notondroin'i Neny be tamin'ilay tehana teny an-tanany. Avia nareo aty e! Maty ny mahatsara anareo androany! Avia hoa aty! Rosa! Rosa fa tsy Alex ve ty e? Ary avy aiza tampoka teo ny tohiran'le ty? Efa tsy izy intsony io ry Val a, efa fanahy ratsy ny ao anatiny ao. Avia aty hoa! Ho aiza eo anefa e! Avia! Dia ahoana ity Rosa a? Me manatona antsika ange izy izany e! Sady jereo ange fa tena menamena be mampatahotra mihitsy izany masony izany. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona no andidiako anao ry fanahy ratsy, miala! Tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, miala ianao! Miala! Miala any amin'ny farihy mirehatra afo ny sahaza anao! Miala! Miala! Oay! Nanjavona! Tena nanjavona i Alex ry Rosa a! Dia lasa aiza tampoka teo e? Tena vao noroahan'i Rosa izy dia lasa. Tena mahagaga ity ko! Andao handeha tsika ry Val a! Andao! Dia handeha ho aiza anefa tsika Rosa a? Sa hiala ato? Andao fa atao ambany ato ireny e! Mila fongarina ny ratsy! Andao haingana! Hay ve ka varavarana ny tato ambadik'ity lamba ity e! Dia misy tohatra midina. Hay tonga aty mihitsy e! Nangarom-biby an-davaka ireto. Tsy mahalala ny hoe lahy sy ny heriny angaha? Tsy matahotra anao izay ry le fanahy ratsy mpanimba olona ity a! Mahery lavitra noho ianao ny Andriamanitra ivavahanay. Tena hevitra hafa indray ity. Feno afo ny manodidina an'ilay ramatoa be. An'ilay ity hamena ny masony. Ny volony amin'izay misaritaka be sady ohatran'ny mitsingevana ange izy izany e! Mampatahotra be ity paoziny. Hay! Reo vonoy reo! Haingana nareo ry Tania sy Alex a! Oay! Reto mandady manantona antsika ireto marina ange Tania sy Alex Rosa a! Sady ohatran'ny kely ohatran'ny biby ange ry zareo e! Tonga dia vonoy fa aza miala any e! Mivavaha ianao ry Val a! Mivavaha hoa! Eny akia. Andriamanitra ô! Matoky Anao izay. Ianao ilay Andriamanitra ambonin'ny andriamanitra rehetra nivavahanay. Resy ny ratsy ary aza avela hikasika anay akory ireto. Matoky Anao izay Tompo ô! Amen. Nareo manantona anay amin'izay hery anananareo, fa izay kosa hanantona amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy any Nazareta. Miala! Miala amin'ny devoly! Jesosy irery no Mpanjaka ambonin'ny mpanjaka rehetra. Miala tsy hakery tsy hanam-pahefana aminay ianao ry ratsy a! Miala! Ah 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 fa ahoana kosa izao e? Ahita anareo izany. Nitsipatsipaka be fotsiny marina izy mianadahy. Tena kendain'izy ireo ny tenany sady rondrona mampatahotra be ka. Inona re ty e? Oay! Rosa! Efa nitsangana ilay ramatoa be. Mandady manara-drindrina. Andriamanitra ô, matoky anao izahay e. Rosa, Rosa hoa! Efa manatona antsika ilay ramatoa be. Rosa, Rosa, dia inona no atao? Tohizo hatrany ny vavaka ry Val, aiza ny finoanao e? Aza matahotra. Natondron-dRosa an'ilay ramatoa be ilay baiboly teo an-tanany. Ah, tsy afaka mihetsika intsony. Fa ahoana? Tsia, aa, maty e! Kay! Io fa nidaraboka, nianjera avy any ambony any e! Tsy hanjaka eto amin'ity toerana ity intsony ny maizina. Efa resin'i Jesosy Kristy teo amin'ny hazo fijaliana ny fahavalo rehetra. Tena mitsipatsipaka be fotsiny ilay ramatoa be. Kay! Maty e! May! Maty e! Vonjeo e! Vonjeo re ry zareo a! Maty e! Oay! Nahitsy trop zany tanany. Oay! Inona koa ireny mivoaka avy ao am-bavan'i Tania sy Alex ireny e? Andriamanitra ô! Tô, tô bibilava! Tena bibilava! Dia reny fa lasa nankany amin'ilay ramatoa be ilay bibilava maintimainty be anankiroa. Dia miditra ao am-bavany. Marikoriko be! Ry Val, mba atao ety amintsika izy mianadahy. Haingana ianao! Haingana! Fa ahoana Rosa? Matahotra ange ahy e! Haingana ianao fa efa resy ireo e! Haingana hoa! Oay! Tena nirehitra ny tenan'ilay ramatoa be. Mahay aho! Vonjeo e! Vonjeo fa mahamay aho e! Maty e! Vonjeo! Izay efa levona izy ry Rival a! Resy tanteraka! Ary tena miditra be ange izany afo izany e! Marina tsy hirehitra ato ity trano ity marina e! Ndao hiala ato haingana! Andao! Batao izy roa dia andao fa inona ary ity? Samy mitondra iray tsika se lahy! Ary haingana ka! Andao ary e! Sady efa manomboka mitsakitsana daholo ilay hazo eny ambony! Haingana re e! Haingana hoa! Ireo efa mahatsiaro tena ry Rival a! Eny tokoa. I Alex a! I Alex a! Tania! Eo ô! Aiza e? Kay! Kay! Aiza izany? Kay! Kay! Marary be ny atiko. Oay! Fa inona no ataoko aty anaty ala aty? Ary fa iza koa reto? Kay! Ay! Maka aloha aina nareo e! Aza dia mbola mihetsika be. Rosa? Rival? Fa, fa ahoana izao e? Io fa nahatsiaro tena ity Rosa a! I Alex a! Efa ao tsara ve elah zany e? Zay nge lesy a! Za ihany lesy reto a! Rosa sy Rival a! Fa, fa i, i, inona no ataontsika aty anaty ala aty ka tsy azoko. Zay ary ange no tokony hanontany an'lah an'izany e! Shh ry Val koa o! Olona tsy tompon'ny tenany anie ireo tamin'ireny e! Nentin-javatra. Ah! Tsy azoko fa nentin-javatra ahoana? Eny hoa! Tena maizina amiko izao zavatra hita masoko izao. Fa iza marina nareo e? Dia ahoana koa ny fomba nahatongavako taty anaty ala taty? Sa nareo nitondra ahy taty? Humm, tantara lava be izany ry zareo a! Ataovy fotsiny aloha izay hahazoanareo roa aina dia hanainga tsika rehefa avy eo. Dia ahoana marina moa izany Max ka? Efa tsy namantsika intsony Max ry Val a! Efa maty izy. Izany ve ry Rosa? Tena mampalahelo. Tena maizina amiko daholo izany zavatra lazainareo izany Rosa a! Marina e! Sa ve nofy ara ve izao iainako izao fa tsy tena izy e? Aleo amin'izay aloha tsika hiala eto e! Mino aho fa efa nahazoazo aina kely kosa angamba nareo roa izay. Fa andeha ho aiza tsika ka? Ianao hoa ho aiza? Andao re ry Tania dia any hazavaina aminareo ny marina rehetra a! Andao! Viva 98.8. Dia izay sy izay ilay nitranga nahazo anareo tany ry izy roa a! Ngejain'ilay ramatoa be atao hoe Noela tany amin'ilay toerana antsoina hoe Ankoditry nareo. Izany ve? Dia tany ahy izany no nitondrana tany e? Za ve? Aa! Sady nianarako koa anie tsy izany tany ahy izany fa Anita e! Anita? Ie! Fa tena tsisy zavatra azoko anie na kely ary izany zavatra lazainareo izany e! Marina e! Rariny be satria fanahy hafa no tao anatinareo e! Dia io fanahy io no nitondra sy nanao an'izay zavatra ampanaoviny anareo. Izany an? Ie! Ny zavatra tsaroako farany izao dia. Za le sendra tratra alina avy any am-piasana. Dia ohatran'ny nifanena tamina tovovavy iray izany aho. I Tania lesy iny e! I Anita mantsy e! Teo no nahazahoan'le fanahy hafahafa an'lah, ary iny tsy namelany iny raha tsy tonga tany aminy. Zany? Hum! Zany ve lty le atao hoe fanainga lavitra? Zay indrindra! Vao manome hirika kely an'le ratsy anie tsika dia tonga dia araraotiny e! Ary tsy hamelany mihitsy raha tsy matiny. Zany ve Rosa? Zany akia. Ah! Tena misaotra betsaka akia! Saika loza! Soa fa teo nareo nanavotra anay. Eny e! Tena namana tokoa aloha nareo fa misaotra anareo ry zoroa kely e! Tsia ry Anita sy Alex a! Andriamanitra no isaory f'izy no nanavotra anareo. Fitaovana fotsiny izay. Raha tsy izy no miasa zava-poana ihany ireny. Tena marina mihitsy izany e! Tena miaiky an-dry aloha aho Rosa a! Tena mba marina e! Olon'Andriamanitra tokoa ndry! Membena foana fa ny devoly fahavalo ange ka mierina tahaky ny liona e! Ary mitady izay harapany foana. Tsy hisy afa-tsy ny fifandraisana amin'Andriamanitra ihany no vahaolana handresena azy. Sady fahavalo efa resy ange ireny e! Tena hiova ry zareo a! Hay mbola fitiavan'i Aka iny tsy nahafaty ahy teo am-baravaran'ny fahafatesana. Marina mihitsy lesy izany ry Alex a! Aleo mitodika amin'Andriamanitra irery ihany. Dia misaotra an-dry akia ry Rosa nanaiky fitaovana nanavotra anay a! Eny hoa! Dia iza marina moa izany reto ahoana? Avy aiza dia ho aiza? Inona mety ho tohin'ny fiainako? Hay tonga elah a! Ie, tsy nangina rery tato ny malalako. Tsy nangina ka. Nanahoana ny dian'lah tany? Vita ihany ilay taratasy? Vita soamatsara ihany ilay izy na dia somary nanahirana kely ary e. Reto akia ny kopia-ndry ry malala. Rahampitso indray tsika mikarakara momba ny kara-panondro. Zany? Misaotra betsaka lesy a! Soa fa teo nareo nanavotra ahy ry Alex a! Misaotra an'Andriamanitra ihany koa. Izy akia no menim-boninahitra. Sady izy tokoa anie no niavian'izao zavatra rehetra izao e! Ie. Fa tena vonona ny haka vady hamarina ve aloha elah ty e? I Anita efa hoe vonona aho. Na dia efa reny ara ve ny zavatra niainako? Efa lasa akia ireny a! Aza miverina amin'ireny intsony. Efa olom-baovao tsika sy ndry izao malala a! Misaotra akia Lex a! Misaotra! Sambatra loatra aho. Ok izay ity ranomaso ity aloha e! Avia aty. Avia aty amin'ny dada haingana. Mahasosotra kely mihitsy anao izany e! Elah koa. Tantarako Mada. Viva Radio nanolotra ho anao teo Mister Maizin'i Noela. Tantara nosoratan'i Akora Voasetra. Novelomin'i. Tantarako Mada. Izy Ravelosoa Sinezy Faly. Fety Raobelina niaraka tamin'i. Fiffi Sofaniry. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika. Pax Ranoarivony. Mister Maizin'i Noela. Tantara notontosain'i Maningotra. Tantarako Mada.